Eto ny tantara dia mampalahelo. Rehefa tonga moa ireo miaramila ireo nitifitra, saika hitifitra ahy izany io gendarme anankiray io. Rehefa nitifitra izy moa nitsoaka za. Za mitsoaka mankandrefana zany, dia bandy io zany lasa mitsoaka manatsimo. Efa ra zany ny lamosiny izy hitako tompokolahy Andrisoa. Io zany efa misy debaka zany eo ambady eo, dia niteny moa izy tamiko hoe vonjeo aho, nefa za ny basy mipoapoaka dia mitandatsaka anatin'ny lavaka anankiray za. Izy amizay zany latsaka anatin'ny lavaka anankiray hafa. Zaho omaly vadivadika ambany any dia tongotro ity zany voa. Zaho zao hitanareo zao efa andro nolanjaina avy any Antaninahy tonga eto Antananarivo. Ary vao maraina zaho mahita ny namako niorana niorana sy nibitibatra mazay niseho tao anatin'ny lohasaha mangina tany zary. Mandalo boaka tany zaho telo vao zay mahita ireo namako ireo hoe mijorojoro amin'ny sisin-dalana eny, vao zay za afaka nanampy. Fa i bandy io zany dia fa teo zany ny fankahitavanay farany satria efa ra zany lamosiny sy ny izy nefa nefa izy fa tsy afaka izy hitako fa za kosa zany nitondra ny tenako koa za dia nitandatsaka anatin'ny latebana anankiray ihany zay zany namoniko ny taona iray. Teo zany Mathieu zanak'i Hery Rajaonarimampianina, Hery Rajaonarimampianina no tonga tany. Mathieu no anarany. Zay zany. Ny an'ny toerana misy an'i Karemy zany Ankaraoka zany toerana misy an'i Karemy io. Zay. Anka faritry ato Solobe zany misy an'i Karera io. Commune Marotsipoy. Marotsipoy. Dia inona no nahatonga ny zavatra nitranga? Ahoana fomba nahitanao hoe niditra ilay namanao sy ohatran'izay? Nahitavako azy zany za fa efa nenjehin'ny olona tamin'ny basy za le namako zany aloha. Ya, satria izy fa mitondra ny ainy koa zany satria tevana be zaho ambany io. Ya, za mitondra ny aiko, izy mitondra ny aiko. Izy zany raha zany ny hitako amin'ny lamosiny ity satria magnamboa izy. Za zany manaraka izy afara. Dia hitako izy rehefa avy taloha zany tevagna ato, tevagna ato. Dia teny izy hoe ampio za. Za zany fa le basy mirefodrefotra boaka afara ao. Dia za mavolako taminany tsy mahampy anao intsony za fa za hitondra ny aignanakahy koa. Misaoty za milavaka ny soteko zany 7 eo amin'ny 6 mètres eo lavaka ny soteko tsy afaka aina fa latsaka ambany any za. Dia aminazy ato koa korantsana be koa dia latsaka ambany any izy. Dia tampitra teo zany fifankahitavanay roa. Dia za moa tavela tambany tany tsy afaka nivoaka, tsy afaka nitsoaka za satria.